dia misaoranao hatrandray tompo lasy tompo vavy mbola miara-dalana aminay amin'izao alina izao amin'ny alalan'ny fampahalalam-baovao ato amin'ny fahitalavitra matv tolotra antsika ny araba ary asainam-panazantsika anaraka ny vaovao hatramin'ny farany tony mahazatra dia ny akon'ny coronavirus hatrany metytsika manokatra ny fotoana faritra roa ihany sisa no nahitana trangana coronavirus vaovao tao anatin'ny 420 ora farany anaramanga nahitana tranga 7 ary boeny nahitana 3 izany hoe 12 ireo tranga vaovao araka ny tatitra nataon'ny profesora Vololtina Anta Androany misy 13 kosa ireo sitrana somasara ary mbola nahitana olona roa kosa no lavon'ny ity valana retina ity ny andinidiny avetrany. Nisan'ny tranga vaovao dia 12, nisan'ny sitrana somatsara dia 13 roa no lavon'ny valana retina Covid-19 indray teto Madagasikara tao anatin'ny 420 ora farany ny ena 13 zany isan'ireo olona izay mbola mitondra ny tsimikaretina ka ao anatin'ny fanaraha-maso tanteraka na izy ireo forme grave na atao hoe tsy misy soritra retina na koa ireo izay misy atao hoe soritra retina tsotsotra ho ny filazantsika azy ary ny forme grave kosa dia miena anakefatra. Rehefa natao ny tambatrisa dia mamety ho izao 247 sy ray alina ny fitambaran'ireo sitrana somatsara amin'ireo olona misy 720 sy 705 sy ray alina efa voatily mitondra ny tsimikaretina coronavirus eto Madagasikara. 370 ireo mbola aray maso satria mbola mitondra ny aretina tsimikaretina ho isika en traitement na hoe ka aktifa koa ny fahalalan'ny maro azy 30 zao no isan'ireo olona manao forme grave ary 13 sy 100 ny fitambarana isan'ireo olona izay maty vokatry ity valana retina Covid-19 ty eto Madagasikara. Tia mpiandohana dia mitondra ny teny fampiononana sy mirary fiononana feno izay tompoko ho an'ireto havan'ireto olona anankiroa izay namoniny indray vokatry ity valana retina ity tao anatin'izay 420 ora farany izay. Be mafy ny hetsika ataon'ny mpitandron'ny filaminana amin'ny fanaraha-maso ireo olona minitsy manao ny arivava orina omaly dia natratraraka amin'ny 70 ireo nampanaovan'ny mpitandron'ny filaminana asa iombonana noho izay tsy fanarahana ny fepetra ara-pahasalamana izay fanadihadina. Dia ho gaga ve isika raha toa ka sanatria tafiditra amin'ny andihan'ny faharoa amin'ny coronavirus i Madagasikara. Manomboka tsy miraharaha ny fampiarana ny fepetra ara-pahasalamana ny olona sasatsasany eny an-dalambe eny. Profon'izany omaly fotsiny dia natratraraka amin'ny 70 teo ireo olona notazomin'ny polisy tsy nitondra arivava orina. Toy izay ihany koa ireo reseveran'ny taxi be tsy manao na mampiakatra ny visière iarovana ny tarehy izay nahatratra 520 no voasambotra. Samy nampanaovy ny mpitandron'ny filaminana asa iombonana avokoa ireo rehetra voasambotra omaly. Ny toy androany ny hetsiky ny mpitandron'ny filaminana ho an'ny boribory fahatelo ka arola indray ny voatazana teto Antanimena. Za io asa tamin'olona tarivo nalainy zareo voatsela za dia avy eo amin'izay ohatrany walawala be foana tsy mahazo miresaka amin'olona za tsy mahazo manao ahoana izany teny hoe madama anao za hijana roatra ka tsy mety aminao dia nana ozy ny teny dia nakaratany dia io foy hoe kasako aloha dia avenao misy zavatra anao vera avy eo dia jerevana sakosy dia avy eo amin'izay zay andeha ody tsy nameno na dia vola raha na dia frais lera tsy nameno mena za va dia 3 jours mikarita tao amin'izareo tao foana dia nandeha foana za dia mody za tsy maintsy mody any amin'ny ray aman-dreny dia fangaina tsy manana kasibosy hoe kasibosynao zany ka lasa dino ohatrano amin'izareo za mainka be ny alako tao dia tsy hisy kasibosy tsisy vola hividanana za tsy maintsy tonga dia nentina fantatra hoe tokony hanao kasibosy ve tena fantako mihitsy ary tsy fananiko fa ntsisinaka ty amin'anazy. Misa 420 kosa ireo mpivoakala izay nampidirina violon hita tsy nanao aritavany sady mbola mivezivezy tsy nanaja ny couvre-feu. Vaovao ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka kosa indray dia mitony ady amin'ny coronavirus ary ilaina ny fampitaovana hoy ny ministrin'ny fahasalamam-bahoaka mba hisy fiantraikany marina any amin'ny vahoaka. Araka izany dia nahazo ambulansa tsy mataho-dalana miisa 9 avy amin'ny fondation BOA ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka fanadihadiana vola ravoavy sy tsiry rakotoarsan. Mitony ady amin'ny valana retina Covid-19 hoy ny ministry ny fahasalamam-bahoaka Androany teny amin'ny CCI Vato ary miantso ny olom-pirenena ny tenany mba hanohy ny fanarahany ireo fepetra fiarovana amin'ny fiparitahan'ny coronavirus.
efa tsara ny vokatra fa tsy maintsy tazontsika zany vokatra tsara izany ary eto dia anitanako atsika rehetra mihitsy fa tsy maintsy amafisitsika foana zany lay fepetra rehetra fepetra sakana na le geste barrière zay efa nataotsika andangamba fa tsy ho averiko tsony fa efa etsika tsy anjery le izy ary toizantsika foana koa zany ny fandraisana andraikitra rehetra na eny amin'ny tobiny fiaramanidina zany na tobiny le taxi brosy reny dia amafisitsika hatrany ny fepetra ara-pahasalamana rehetra ka dia mankasitraka atsika ny amin'izany fanarahana zany. Tafiditra amin'ny ady amin'ny valan'aretina Covid-19 ny mpiara-miombonantoka nahitana ny fondation BOA dia nanome fampitaovana ambulance tsy mataho-dalana misy 9 dia voaraintsika reto ambulance reto avy eo amin'ny fondation BOA zany ny sasany ary ny sasany dia avy eo amin'ny mpiara-miombonantoka ny Mike Tezel zany hoe ireo zay orinasa zany zay araka fahafantarana azy zany dia mikarakara an'ireny fanondranana ny entana ny fampidinana sy fampiakarana entana eny amin'ny sambo. Ny ministra ny fahasalamam-bahoaka zany dia vice président ny CCO koa ary amin'ny anaran'izay koa zany no andraisana an'izao fitaovana izao. Mbola mitohy matsy ny ady amin'ny coronavirus ka ilaina ny fanomezan-tanana tahaka an'izao ary betsaka ireo malala-tanana isaorana sahady rehefa nanome rehetra ary zay mbola vonina moa dia vonina hatranytsika andray an'izany ary andamina an'izany indrindrandrindra mba ho tonga any amin'ny vahoaka ary ho isy fiantraikany any amin'le vahoaka ny zavatra atao tahaka ny toy dia tonga ara-potoana zany reto fiara reto ary izahantsika ny tahirizana an'izany ary anaparitahana azy any amin'le toerana saridalana zay mila an'reto fiara reto. Teny amin'ny fitoeram-pibaikona teny amin'ny CCI Vato no nanolorany ireo fiara tsy mataho-dalana ho an'ny ministera ny fahasalamana ireo. Ivadika eo amin'ny lafiny toe-karena kosa indray sika manomboka eto ny roso tamin'ny fifanaraha-piara-miasa ny KNAPS sy ny fobe-pitantanana ankapobean'ny etrana ny DGI zany amin'ny fametrahana ny rafitra salarié fomba fiasa manaraka ny teknôlôjia amin'ny fandoavan-ketra ataon'ny orinasa mitatitra ny vaovao Lovaramanatsosy Mamy Rasamoily. Nanapa-kevitra ny amin'ny melanjany teknôlôjia ny KNAPS sy ny foibe-pitantanana ankapobeany ny etra na ny DGI ho fanatsarana ny fandoavan-ketra ataon'ny orinasa nyroso tamin'ny fifanaovatsy ny ampiara-miasa araka izany ny rotonta amin'ny fametrahana ny rafitra salarié. Zany hoe ao anatiny ihetra zany dia asina modile anankiray de déclaration unique zany hoe zany io déclaration dia anaovana déclaration na fandaovana an'le IRSA dia ny déclaration ihany koa zany ny latsakemboka social na ny cotisation sociale na ny KNAPS zany hoe zany mba ho déclaration anankiray ihany no atao fa tsy misy déclaration maromaro sady ametraka izy amin'ny KNAPS no ametraka ihany koa aty amin'ny fobe-pitantanana ankapobean'ny etra. Tombony ho an'ny mpampiasa sy ny mpiasa ny fisian'ity rafitra salarié ity raraky ny hevitry ny KNAPS. Zavatra roa zany ny zavatra tsara amin'izy ity voalohany tsy voatery manao déclaration intsony ny mpiasa rehetra sy ny mpampiasa ary vandroany rehefa mila malala izy inona ny zoany sy inona ny fanalohany dia azo amena anjakengela koa izy satria voasoratra any amin'ny DGI sy KNAPS. Ny totsaina tetsy amin'ny ministera ny toe-karena sy ny vola etsy Antaninarenina ity fanaraha-piara-miasa teo amin'ny KNAPS sy ny DGI ity. Mbola mahakasika izay resaka toe-karena izay hatrany dia ampolon'ireo orinasa niaran'ny fepetra ara-panjakana hoy ny tale général ny foibe-pitantanana ankapobean'ny etrana ny DGI fa tsy ny tikosy ny AAA irery ihany mitondra fanazavana mahakasika indrindra izay ny tompoky nandraikitry ny etra Lovaramanatsosy Mamy Rasamoily. 20 ireo orinasa niaran'ny fepetra ara-panjakana ary nakatona vonjomaika tao anatin'izay ameana ara-pahasalamana zay ary isan'ny songadina indrindra ny raha tikosy ny AAA isan'ny antony nanakatonareo orinasa voalazy ireo ny tsy fandoavan-ketra araka ny nambaran'ny tale général ny foibe-pitantanana ankapobean'ny etra na ny DGI.
dia zay tsy manao politika zany hoe zany tsy misy ambadika politika zany fa rehefa tsy manara-dalàna dia tsy maintsy averina amin'izay fanarahan-dalàna zay ny orinasa rehetrarehetra ary araka milazaiko tao DBDB ny orinasa nanaovana n'izany fanakatonana administrative eo fa tsy hoe fanakatonana hoe tena manakatona orinasa zay fanakatonana administrative no natao zany hoe mba hahafahana ao anatin'ny 5 andro zany dia manao régularisation ny taratasy rehetrarehetra zay tsy vita. Marina fa tokony misy ny fepetra manokana anampianareo orinasa malagasy amin'izao ame anara-pahasalamana zao anefa tsy maintsy entana ihany koa izy ireo mba anara-dalàna. Fa ame anara-pahasalamana dia natao anarahan-dalàna. Raha ohatra ka miteny ny fandrakana hoe tsika dia ao anatin'ny fameana anara-pahasalamana tsy maintsy mitondra gasidosy dia tsy maintsy mitondra gasidosy tsika. Fa tsy hoe zany tsika ao anatin'ny fameana anara-pahasalamana dia samy manao zay saim-patana na zay tiany atao fa tsy maintsy manaraka an'izay lalàna zay. Ka ny lalàna mipetraka zany tsy mifanipaka tokoa satria zay ary ny tokony hanamafisa ny lalàna misy. Zay ny lalàna misy dia tokony arahana izy. Nampanantena moa ny foibe mpitantananakabe ny etra fa manana politika entina nareninareo orinasa malagasy aorian'izao ame anara-pahasalamana zao ny fitondram-panjakana. Vaovao amin'ny Jirama kosa indray misa roa ireo transformateur goavana apetraka ao Ambohimanambola ampiakarana ny tanjaky ny herinaratra eto amin'ny tambazotra iraisana Antananarivo. Tonga ao Ambohimanambola ny iray amin'ireo transformateur roa lehibe indrindra eto Madagasikara manana tanjaka 90 mégawatt nandray izany tao toerana ny tale général ny Jirama Vonjy Andremanga. Fanadidina miaraka amin'ny vola Ravoavy sy Tsiry Rakotorson. Ampiakarana ny tanjaky ny herinaratra eto amin'ny tambazotra iraisana Antananarivo ary anomanana sahady ny fametrahana ny vondrom-piara herinaratra faefatra ao amin'ny tompam-pamokarana herinaratra ny Jirama ao Andekaleka ny transformateur vaovao roa izay ngeza indrindra eto Madagasikara. Omaly no noraisiny tale général ny Jirama teny Ambohimanambola ny iray amin'ireo transformateur vaovao ireo. Manana tanjaka 90 mégawatt avy ny transformateur ireo izay anolo ireo telo taloha manana tanjaka amin'ny totaly 60 mégawatt izay nisahana izany tao anatin'ny 70 taona. Asa io dia isan'ny asa ihany koa izay ataontsika amin'ilay fanatsarana zany famatsiana jiro ho an'ireo mponina zany satria tsika zany efa nanao fanatsarana any amin'ny quartier ilay hoe une semaine na un quartier zany dia amin'ity transformateur ty zany dia afaka mazava tsara tsika mametraka an'ireo programme na branchement le natsotsika hoe vary mangatsika izay ilaina ho taterahany dia isan'ny asa lahara-pahamehana Jirama zany mametraka an'ireo branchement ireo dia tsy misy tsony zany zao ny tohitra amin'ny fametrahana an'ireo branchement ireo eto amin'ny tanàna Antananarivo satria efa vonona na ny any amin'ny quartier na ny aty amin'ny tambazotra Mahery-Vaika. Mariana fa fiara-miasan'ny Jirama sy ny banky iraisam-pireneny amin'ny alalan'ny tetikasa Pagoz ny fahazahoana izao fitaovana izao. Andrasana amin'ny herinandro avy izao moa ilay transformateur faharoa izay efa ao atao masina. Mbola anatin'izay sehatry ny toekarena izay hatrany dia isokatra raha-pitso 12 septambra ny fotoam-panondranana ny lavanila 24 raiky amby 24 atsika eto Madagasikara. Misa 400 ireo mpandrara nahazo ny fahazon-dalana amin'ny ity taona ity ary mizara osokajy roa raha ny fanazavana nentiny ny ministry ny indostria sy ny varotra ary ny asa tanana ny andindininy avy hatrany miaraka amin'ny Claude Solution sy Mamy Rasamoely. Hatramin'izay ny liste ny agrément dia nataontsika bambaray haodolodolo zany na ny manondrana 20 kilao na ny manondrana 20 tonne na 100 tonne na ny 2 tonne zany hoe tsy hita zany hoe izy zany tena misehatra ao anatin'izay lavanila zay dia ahoana ny anatsarana sy anampiana azy ireo ihany koa arakaraka izay dia ny sehatry ny catégorie industrielle zany rehefa nataona ny fitsidiana eraky ny faritra c'est manana ny installation industrielle zany hoe tena manaraka ny fenitra ngeza be nanao investissement ngeza be daholo zareo na ty amin'ny recherche et développement ohatra misy manana serre d'expérimentation na lavanile haitsika tsara zany manao serre na expérimentation zany
fa sady lafo vidy zany manao an'izany no tsy hoe vokatra endrasana kokoa fa mba anatsarana ny kalitaon'ny vokatra lavanila malagasy amin'ny taona ho avy. Zany rehetrarehetra zany zany na lalinay teto ministère nandraisana fotoana mihitsy ny tetezana nireny station de préparation na vanille rehetrarehetra reny dia nahafahantsika zany nanao an'izay kategoria zay. Tsara ihany koa manamarika efa misy ny mpandrara efa elany teo amin'ny sehatra la vanille efa misy 50 taona 70 taona 30 taona ka rariny tokoa ngamba izy ireny raha omentsika ny toerana tokony misy azy ihany koa amin'izay fanaovana ny agrément zay dia namena izy ireo agrément rotaona mbola tsy nisy zay teo amin'ny tantara la vanille rotaona zany raha vao aloha zany dia amin'izay izy mba afaka mametraka ihany koa ny finégociena ny amin'ny tsena raisam-pirenena ny fametrahana ny perspective globale ny entreprise mihitsy ao anatin'izay fa eo ihany koa hoe fisaoran'ny ministère ihany koa ny nanaovan'izy ireo ny fanatsarana trany na ny kalitao na ny toerana ikarakarana zany la vanille zany satria investissement goavana tokoa tao anatin'ny natao hatramin'izay zany tao anatin'izay. Les catégories d'agrément ray le hoe artisan maintenant parce que artisan c'est une quantité mais quelle ça ne veut pas dire ouais quel ratsy ny kalitao misy olona manondrana mety gourmet tena spécifique be fa kelikely ny quantité alefany ao amin'ny segment artisan ihany koa tsika tsy manadino fa misy ny diaspora be da be no miaina ny zanany ny fianakaviana ny ivelany amin'ny fivarotana la vanille. Ho fanakanana ny mety ho fianaka ny coronavirus sy fiarovana anao dia tsara mahafantatra ireo fihetsika tokony atao. Sasa matetika amin'ny rano savony ny tanana na mampiasa gel désinfectant, tapenao misandra ny vava sy ny orona raha sendra mikohaka na mievina. Azo ao nelanelana iray metatra amin'ny olona mikohaka na mafana hoditra. Fa teo no misikotra orona, ny mikosika maso na mikasika vava amin'ny tanana. Fa teo ihany koa ny mandrewaka amin'ny tany. Raha mafana hoditra, mikohaka, sepotra dia ampandrenezo ny mpitsabo na ny tompom-pahasalamana akaiky anao indrindra. Antsoy mamempona 910 raha mila fanampam-panazavana. Madagascar mandresy ny coronavirus. Neza misy ianao ary tapaka ny Novegas. Macanal natokana ho an'ny mpanjifa Canal Plus. Manana Canal Plus ianao, mankafa Macanal maimai-pony. Godrej vous présente ses gammes de coffres-forts pour une sécurité maximale de vos biens. Fabriqués à partir d'acier épais très robuste et anti-corrosion. Fermeture sûre et ingénieuse. Étagères réglables en hauteur. Différentes dimensions disponibles. Testés par des laboratoires internationaux. Résistants au feu et au cambriolage. Leader en Inde en système de sécurité. Et présent dans plus de 45 pays. Garantie 1 an. Batimax. La qualité au meilleur prix. Eo amin'ny lafan'ny fampianarana kosa indray mpiadina misy 227 no iatrika ny fanadinana CEPE izay anomboka raha-pitso ao anatin'ny distriktan'ny Moramanga. Mialohan'ny indray izay dia nanolotra fampitaovana ho an'ny mpianatra sy fanomezana ho an'ny mpampianatra ny solombavambahoaka ny Moramanga any docteur Rajobel Lova Erso vola ravoavy sy Tsiry Rakotoasa. Raha mpitso 12 septambra no hiatrika ny fanadinana CEPE ny mpianatra ao anatin'ny faritra loatra mangoro ho an'ny distriktan'ny Moramanga manokana dia mahatratra 2 sy 507 ny isan'ny mpiadana voasoratra anarana hiatrika izany. 7 ora mialohan'ny fanadinana dia nanolotra fampitaovana ny mpianatra ary fanomezana ho an'ny mpampianatra ao amin'ny EPP Moramanga ambony ny solombavambahoaka Dr Rajobel na Lova Erzo. Nisy zany ny fanomezan-tanana avy ety aminay mba namevana ny fasarana ny ray aman-dreny ny fanolorana ny fitaovana izay ahafahan'ireo ankizy ireo zany miatrika ny zany fanadinana izay ohatrehany voalohany zany amin'ny fiainana dia ny fanadinam-panjakana CEP 6e zany. Ny EPP Moramanga ambony moa zany no ny fanandrify an'izany tamin'izao satria no ny fangatahan'ny talitsekoly zany no namalinay any izay etaeta zay. Dia nisy ny fanomezana trousse, ny règle, ny stylo, ny crayon, gomme, ny compas isaky ny ankizy tsirairay avy ao anatin'ny zany EPP zany misy eo amin'ny 930 zany izy ireo. Dia tsy izay ihany koa fa nijerevana ihany koa zany mba ahafahana nanampy an'ireo mpampianatra zany izay ataontsika hoe nanabe an'ireo ankizy ireo nandritra izay taom-pianarana zay.
dia eto izay manararoatra mitsodrano ary marary soa an'ireo ankizy rehetra atao anatin'ny distrika ny Moramanga izay analana zany fanadinam-panjakana CEPECGM zany mba ho salama soamatsara mba avita atsakasy andafany an'izay fanadinana zay ary ny firariana moa dia mba hodiventina ny ranon'atsakaina ka ho afaka soamatsara izy ireo dia mba ahazo ny valiny zany fanadinana zany mba ho tsara faniriana moa dia mba ho zato isan-jato manerana ny distrika ny Moramanga. Ankoatr'izay dia noraisiny solomavambahoaka an-tanàna ihany koa ny fanamboarana ity tetezana ity izay ifamezivezen'ireo mpianatra hiatrika ny fanadinana ao amin'ny fobem-panadinana CEG tsara lalàna. Mampitohy fokotany anankiroa izy ity. Dia fokotanina tsara lalàna sy ny fokotanina Tanambao. Tsindriana manokana mihitsy fa nenjehana izy ity alohan'ny fanatanterahana ny fanadinam-panjakana CEPE izay ho atao rapitro. Satria zany betsaka ny mpianatra avy any amin'ny fokotanina tsara lalàna andeha monja ny toerana fanaovana zany fanadinana zany satria centre d'examen CEPE moa zany ny ato amin'ny CEG na Tanambao. Dia teo moa ny taletsekoly izay miaraka amintsika eto nangataka ny fiara-miasa satria raha sanatriny zany misy ankizy mpianatra andeha monja an'izany fanadinana zany ka latsaka ao anatin'io tetezana izay efa tena ratsy dia ratsy io dia zay hoe sanatriny zany no tsy ampitany ny fanadinana. Iparitaka amin'ny fobem-panadinana miisa 2 ireo mpiadana ny fanadinana CEPE miisa 220 sy 570 ao Moramanga dia eo amin'ny CEG Moramanga sy ny CEG tsara lalàna satria mbola ao anatin'ny amiana ara-pahasalamana no anatodisana ny fanadinana CEPE dia ny Dr Zobelina Lova Herzo no miantso ny anarahana ny toromarika ara-pahasalamana ary manentana ny mpampianatra amin'ny fanarahamaso ny fahasalaman'ireo mpiadana mba ahafahan'izy ireo manatanteraka tsakany sy andafany ny fanadinana ho tontosaina raha ampitso. Ho an'ny akazobe kosa indretsika amin'ity vaovao manaraka ity makasika ny tontolo iainana tsara ny vokatra tamin'ny fambolekazo nototsaina tao amin'ny tribunal ny manakazo akazobe izay nototsaina niaraka tamin'ny filoham-pirenena ny volana janoary 2024 sabotsy teo ary dia nijery ifotony tany toerana ny ministry ny tontolo iainana vola ravoavy sy tsiry rakotoarza. Tsara ny vokatra tamin'ny fambolekazo nototsaina tao amin'ny tribunal-ny manakazo akazobe izay nototsaina niaraka tamin'ny filoham-pirenena ny 17 janoary 2024 hoy ny tatitry ny ministeran'ny tontolo iainana sy ny fandrosoana Lovainjafy tombanana ho 520 isan-jato ny tahapambiazana ny fambolekazo eto an-toerana. Velarantany 500 hektara no volena azo ny volana janoary 2024 akasia sy eucalyptus ny ankamaroany. Ny Madagascar no mitantany ity toerana mirefy 4,570 hektara ity nanomboka tamin'ny taona 2000 ary maharitra 50 taona zany. Nitsidika izany ny ministry ny tontolo iainana sy ny fandrosoana Lovainjafy ny sabotsy teo niaraka tamin'ny olombofidy avy any Ankazobe sy ny solitena ny gouvernement ny faritra Moramanga. Tsiry tsara ao ihany koa sasatsasany izay azo lazaina hoe maty dia maka lesina amin'ireny zany tsika hoe inona ny antony nahatonga ny fahafatesan'ireo zanak'azo sasatsasany ireo. Nisy ihany koa ny fijerena manokana ny resaka fakaterak'ilay plastika izay ampiasaintsika amin'ny fambolekazo ary manosika anay eritreritra hoe inona moa zany no azontsika akora ampiasaintsika ialana amin'io plastika ampiasaintsika betsaka io anatin'ny fambolekazo izany rehetra izany zany dia efa ho ampidirina sahady amin'ny izay mety ho fifampiresahana amin'ny teknisiana na koa ireo fikambanana izay efa mamboly azo tsy mampiasa intsony plastika. Nahafinaritra anay ny fidinana tety fotony satria nahita ihany koa fa mipetraka tsara zany ilay ezaka amin'ny fanaovana toe-karena maitso izay tena androsehan'ny ministeran'ny mpiara-miombonantoka rehetra mba hifatoantsika tsy amin'ny fiarovana fotsiny ihany fa eo ihany koa izay resaka fiarina sy ara-toe-karena mikatsa ny tontolo iainana izay. Nambarany ministra fa mitohy ny fambolekazo tanterahana entina anatrarana ny tanjona Madagasikara rakotrala. Ny fambolekazo dia marihana fa toy fihinany fampizaran'ny filoham-pirenena izy io ary politika fahoben'ny fanjakana dia mitohy ary mety 10 taona 15 taona 20 taona isika dia tsy maintsy hanohy an'izay fambolekazo satria araka ny fantatsika dia efa 10 isan-jato latsaka ny eto Madagasikara zao no misy an'izany ala izany dia tsy maintsy manao ezaka goavana zany isika ao anatin'izay ary dia asa mandavataona mihitsy ilay izy.
nilazana ihany koa ny teo anivon'ny ministera ny tontolo iainana fa anamafy ny fanabeazan'ireo mponina mba tsy handory tanety ary aro ity toeram-pambolekazo ity sy ny réserve spéciale amboitantely akoatra ny ady amin'ny doro-tanety izay mahazo vahana amin'ny faritra gazobe indrindra ny manamorona ny lalam-pirenena faefatra ezaka tsy maintsy atao kosa ny fanangonana ireo plastika miparitaka mba tsy handoto ny tontolo iainana any an-toerana raha ny fanazavana. Upanarandalana ireo fiara mitondra ny laharana WW sy ny laharana vahiny dia isin'ny hetsika sain'ny sapandrara misahana ny fiarovana eo amin'ny sehatry ny famoivozana ny 20 septambra ho avy izao. Volasoa Ravelson no mitondra antsika ny andinindininy izay vaovao izay. Isiny hetsika ho tolosain'ny sapandrara misahana ny fiarovana eo amin'ny sehatry ny fifamoivozana amin'ny 20 septambra ho avy izao ho fampanarandalana ireo fiara mitondra laharana vahiny sy WW mba tsy hanelingelenana ny fandraisan'ireo tompona fiara anao fandraisana ara teknika na réception teknika dia misy ny fandaminana napetraky ny DGSR. Noho izany indrindra dia misokatra ny toeram-piasana amin'ireo ivitoerana fitsarana fiarakodia manerana ny nosy indrindra fa ny ivitoerana fandraisana ara teknika etsy amin'ny bypass Alasora mandray ireo mpanjifa manomboka amin'ny 7 maraina ka hatramin'ny 4 tsy hakiato. Misokatra sy miasa ihany koa ny sabotsy amin'ny 7 maraina ka hatramin'ny 12 atoandro. Ho an'ireo izay manana fiaram-polony dia afaka manao taratasy fangatahana antsoratra ka aterina eny amin'ny ivitoerana fandraisana ara teknika bypass Alasora mba natanterahany izany any amin'ireo toerana misy azy ireo. Toeram-pilanona misavaly no nakaton'ny polisy tany amin'ny faritry DNR nampidirina violon reo tompon'ny toerana noho ny tsy fanajana ny fepetra ara-pahasalamana. Tranombarotra mpamongady iray nolasibatry ny afo ny sabotsy ariva teo tany Tsirony Mandidy mpamaky trano Gaikilahy sady mpamerikeloka iray antsoina hoe Mena no lavon'ny balan'ny polisy tany Manja. Ireo no isan'ny vaovao lehibe misongadina ao anatin'ny vaovao tapatapany izay arahantsika amin'ny namana Volasoa Ravelson. Tsy ny fitandrona fandriampahalemana ihany anosan'ny polisy pirenena fa manampy ireo mpiarabelona trapahaseranana ihany koa. Manamarina izany ity trangy ity telo mianaka na ny tongotra alina hitondra vehivavy teraka ny fanena tamin'ireo polisy nanao fisafona Tetsesoavy Masoandro tokony ho tamin'ny 12 sasany alina teo. Araka ny fantatra dia tsy tonga ny taksina farana ny andro alina ilay vehivavy efa mihetsy jaza tsy nisalasala ireo polisy nanatitra azy ireo tany amin'ny toerana tokony hiterahan'ilay vehivavy Tetsy Ambototsiry. Toeram-pilanonana misavaly no nakaton'ny polisy tany amin'ny faritry Diana ary nampidirina violon ireo tompon'ny toerana noho ny tsy fanajana ny fepetra iadina amin'ny fiparitahan ny valanaretsy na Covid-19. Namafisina ihany koa ny fampanajana ireo fepetra amin'ireny vohim-paritany 5 Antananarivo, Toamasina, Mahajanga, Fianarantsoa ary Toliary satria maro ireo mihevitra fa efa tsy misy intsony ny aretina. Omaly fotsiny dia olona misy 727 no nampanaovana asa iombonana noho ny tsy fanaovana arovava-orona. Mampatsiahatra ny polisy pirenena fa mila mitandrina ny tsirairay satria mbola tsy resy ny aretina na dia voafehy aza. Mpamakitrano Gaikilahy sady mpamerikeloka iray antsoina hoe Mena no lavon'ny balan'ny polisy pirenena tao Manja faritry Menabe ny herinandro lasa teo. Alakamisy izy no voasambotra ny polisy teo ampanaovana ny asa ratsiny. Ny aiky elony izy ary nanoro ireo namany nandritra ny fanadihadiana. Rehefa noentin'ny polisy ho any amin'ny toerana misy ny namany anefa izy dia nirifatra nandositra nanao tifidantitra ireo polisy saingy tsy nentin'ny janony izy ka voatery tifitra azy ireo mpitandro filaminana. Naratra mafy tamin'izany Mena ratra izay nifara tamin'ny fahafatesany. Marina fa nampidirina ponja tamin'ny 20 jona teo ity Jolay ity vao nivoaka izy dia namerikeloka indray. Tranombarotra mpamongady iray no lasebatry ny afo ny sabotsy ariva teo tany Tsirony Mandidy. Tsy nisy andraisiny ireo entana tao anatiny. Somary nanansarotra ihany ny fifehezana ny afo noho ny tsy fisiany ny mpamonjy voana ny Andrenivohitra ny faritry Bongilava. Ireo mponina manodidina no niezaka ny fanometanana tamin'ny famonoana ny afo raha ny toma tamin'ny daba sy ny siny no ny ampiasain'izy ireo tamin'izany. Lafiny tsy fandriampahalemana izay hatrany dia ho an'ny Ambatondrazaka Kosay indray isika nanao sesilany ireo fanafiana fandrobanana fananan'olona ho amin'ireo mponina izany misy mihitsy aza ny aina fofoin'ireo olon-dratsy. Omaly dia fanafiana indromy sesy indray no nitranga atao avaradrova avaratra araka izao tato-baovao hoentin'ny namana Danio Janisia izao avy any Ambatondrazaka. Andian'izy ireo lahy mitondra sabatra sy zava-maranitra
nampiorory sy nandrava tao amin'ny fokotany varadrovavaratra ny maraina ny alahady teo tokony ho tamin'ny 3 ora ray mpianakaviana iray no voakapa sabatra teo amin'ny tanany ary entana mitentana ny tapitrisany maro no lasan'izy ireo ary saika nisy ny fankana-keriny vokatatsan zareo dia za amin'izay ny tonga dia niteteny an'le antsy dia voaragnitsy lehilahy dia ny voan'le antsy mipetaka taty amin'ny farato rehefa mipetaka tamin'ny faratoko le voan'le antsy dia zareo amin'izay ny teny nambanan'le ray antsy mivadiko rehefa nambanany antsy mivadiko dia za amin'izay ny teneny hoe aozy izy fa zay laozy izy tsy zavatsara tsy maka entana tamin'ny lafa andeha hamono an'lahy mihitsy ny programmana hoe teteny teo dia tsy voly faran'le lohako amin'izay teteny dia miblokiko tanana dia iny tanako iny voatetika any teo tsy zavatra lasana zany tsy naka nininona mihitsy izy fa tonga dia hoe ndeha hamono anay ny programmany ora iray taorian'izay dia mbola tokantrano iray hafa no notafian'ny jiolahy izay mbola ao anatin'ny fokotany io an-trany fo andeha hiasa dia tonga dia niteny izy hoe aiza ozy zany aza mihetsika izy fa misy antsy be ty aminaty fa teo foaty dia tonga dia nisy ny anankiray zany niteny hoe izy entana azo alaina aiza ozy ny vola tsisy vola oa aiza ozy ny telefona tsisy telefona ao fa i telefona ny entana reo io ny telefona aminay eo aiza ozy ny telefona anankiray tsisy telefona oa eto aminay eto fa iny ihany ny telefona aiza ozy ny vadinao vady koa tsy eo dia inona zany ozy izy zany ny ato aminareo tsisy nininona ao ato aminay fa efa fa lasanareo ny entana manaraka anay anao ozy izy zany naty zazakely ty fa nidebanay ozy izy naniraka anay fa zay ozy tsy teanao an'ity asa ty fa zay manana patron naniraka ozy izy zany dia tsy maintsy tateranay ny asa ozy izy zany anako kely zany natahoraka so dia hoentiny ataony kidina le zanako dia tsy maintsy hitady vola aminay moka izy raha ohatra hoe hoentiny le zanako dia nakombona mivava dia mba misaotra n'Andriamanitra aloha fa sady tsy mivonony tsy hoentiny le zanako ny fidinan'ny mpanao gazety tany an-toerana ny maraina ny alady teo dia tsy mbola nisy tompona andraikitra nidina nijery izao zava-misy izao na dia niezaka ny naka fanampanazavana tamin'ny lehiben'ny fokotany eo varadrovavaratra ary izahay dia tsy afaka nazava io tranga io ny tena ny araka ny nambarany satria dia tsy fantany mazava ny fandehany io fanafiana indromisesy io ary tsy vao izao no nandrenesana trangana fanafiana tamin'ny fokotany varadrovavaratra io ary anisany mahatonga izay ho ireo mponina ny fisindreo olona izay tsy fantam-piaviana monina sy mitoetra amin'ity fokotany ity anefa dia tsy misy ny fanaramaso vaovao ny finoana anio 14 septambra 2024 nankalazain'ny eglizy katolika ny fanajana manokana ny lakora masin'i Jesoa fotoan-dehibe eo amin'ny fiangonana katolika sy ny pretra ny diocese rehetra izany ko nisy ny lanonana nentina namarena izany tetsy amin'ny ekara Antanimena Lova Ramanatsoa sy Mamy Rasamuely anio 14 septambra 2024 ny fankalazan'ny eglizy katolika ny fanajana manokana ny lakora masin'i Jesoa na ny fankalazana ny nanandratana ny lakora masina ihany koa andro lehibe ho an'ny pretra ihany koa nefa ny fankalazan'izay satria mandritra fotoana io no ho famerenan'ireo pretra rehetra eo anivon'ny diocese ny toky mpanompon'izy ireo amin'ny veka mpiandrondry nisy ny fotoam-bavaka nentina nanamarika izany tetsy amin'ny Antanimena fotoana nahafana ny vavaka ho azy ireo mba hitombo famasinana trany ho modely ihany koa eo amin'ny fiangonana ary mba ho lavitra azy ireo ny fakapanahy isan-karazany tsy mioby karazana lakroa na ireo lakroa rehetra ny fiangonana katolika fa ilay lakroa ny i Jesoa Kristy satria tamin'ny alalan'izany nanehon'Andriamanitra ny efarafitiavany tamin'ny olombelona raha rahatantara tamin'ny taona 1920 dia resy lahatra i Masimbavy Hélène renin'ny Emperora Constantin fa tena ilay lakroa namatsiana ny Kristy no hita tao Golgota noho izay fahitana ny lakora masina izay dia nampanorona eglizy Hélène dia ny eglizy ny fitsanganana Kovelona antsoina ankehitriny hoe Basilique Saint-Sépulcre nitokanana ny 14 septambra hatramin'ny taona 1400 dia mbola voatahiry tao amin'ny bazilika ihany ilay lakroa ary maro ireo nitsidika azy hatramin'ny nahaverezany teo ampelantanan'ny Persa ny 300 dia hitandray ilay lakroa ary nankalazaina manerina ny eglizy rehetra ilay lakroa masina izay namatsiana ny Jesoa mba amonjenantsika ilay nitondra hazavana an'izao tontolo izao fa nalahidy idirantsika ny an-danitra maraparana ny vaovaontsika amin'ny ity ity vadika eo amin'ny lafin'ny fanatanjahantena ho an'ny resaka ny makivehivavy sika taranjabola lavalava mialohan'ny iverenana amin'ny fanazarantena dia natao fitiliana covid-19 tamin'ny alalan'ny PCR avokoa ireo mpilalao makivehivavy ny sabotsy teo ankoatran'izay dia notsirihana ihany koa izy ireo sao misy mitondra voaka ary ao anatin'ity fanadihadiana ity ny makasika izay vaovao izay notiliana otrikaretina covid-19 tamin'ny alalan'ny PCR sy notiliana ihany koa sao misy mitondra voaka ireo mpilalao makivehivavy mandrafitra ny ekipa-pirenena malagasy mialohan'ny iverenan'izy ireo amin'ny fanazarantena
isabotsy teo no niona indray tety amin'ny kianja makendo tapenaka ireo mpilalao sy ny mpanazatra ny mpitsabo niaraka tamin'ny tompona andraikitry ny malagasy rugby. Ny alarobia izao no ivaly ny fitiliana PCR COVID-19 ireo mpilalao. Efa voamarina kosa ireo mpilalao rehetra tonga teny amin'ny kianja maky fa tsy misy mitondra voka na iray azy tamin'ireo mpilalao 3 tonga natao fitiliana. Marina fa mpilalao 20 mirahavavy no natson'ny mpanazatra saingy ny 13 ihany no tonga. Ny zoma zao no anomboka ny fanazarantena anomana ny maky vehivavy edina ny tapakila andehanana ny milalao olimpika amin'ny taona 2024 na dia mbola tsy fantatra aza ny mpifanandrina sy ny toerana ilalaovana dia efa iomana sady amin'ny lafiny rehetra ny maky hoy ny mpanazatra Erika Sef. Ary maranantsika ny fotoana amin'ny tiarivo ety dia mbola izay lafin'ny fanatanjahantena izay ihany fanomezana fahafaham-poanao ary mbo tia fanatanjahantena mpanaraka ny fahitalavitra MATV dia isy ny fandarana vaovao izay vokarin'ny fahitalavitra MATV mitondra ny anarana hoe Full Sport izay arahanao isan'andro eto amin'ny fahitalavitra MATV. Arahanao ao anatin'ity rakitsara ity no mety hitanao ao anatin'izany Full Sport izany. MATV vous présente Full Sport.